Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Avelon'ny kambana. Tantara nosoratan'i Fanantenana Michou. Novelomin'i Tovo, Salohy, niaraka tamin'i Miray, Finiavana ary Ainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Inona indray re ity no ataoko sakafo hariva e? Hum. Efa mba niezaka naka avance ihany za tamin'ny mpampiasa anah fa tsy nahazo mihitsy. Nefa ry kambana zao any ampianarana efa mba vizaka sy noana ery sady tsy mba nisy goûter nomena anazy mihitsy tato an-trano. Tena efa lasa marina i Anja nefa mba niresaka izay hoe mifampiandry rehefa mirava. Tssy. Aleo rangahy ny lalana mody no asiana olona a! Zay mihitsy. Ndao akia handeha mafy ny lanja fa sitrany ahay mba afaka mantsaka ny ranon'ny patron neny tsika roa atao sakafo hanampiana an'i neny a! Ndao ary e! Mety mihitsy izany sady mampalahelo koa neny reraka manao raharaha ao. Ie. Ary. Fa inona koa ity mataitaitra be an-dry eo e? Reto indray akia Tiffany sy ny namany a! Dia maninona raha Tiffany? Ndry be fatahorana azy ihany io ihany no mahatonga anazy andrahona ndry foana fa tsy inona akory. Mba mafy loha ry kala a! Mangina ndry fa efa reto akaiky reto ry zareo e! Tratrako eto tenisany anio ry kala akambany reto. Tenisany mba miseho milay eto an-tanàna eto. Za mifaly raha mba miraika amiko mihitsy fa any amin'i kala hianjo io foana. Aleo avy dia bahanana ny lalana e! Fa inona koa ary ity ataon-dry ity e? Donc i Ranja handeha fa za miady eo a! Tsisy miala eo e! Aza malaky mandositra fa anaty anisana anio. Ko raha tsy olona adala akia izay no manaiky rahonan-dry lava eto ko! Mahaiza mipetraka fa tsy ampy atotako raha ndry io a! Zay dia anisany ve? Olona tsy ampy sakafo sady mahantra mpanasa lamba koa amin'izay. Ary tena hakapokako amin'ny vato eto ny lohan'ity. Lanja a! Miangavy an-dry kia za a! Aa! Aza miady eo moa kia a! Shh! Ndao handeha hody fa manala baraka tena. Omeo voninahitra ihany akia Neny a! Lazain'ny olona fa mpiady an-tsena eo tsika. Aa! Avelao kia za a! Lanja a! Zao ihany ny anaovan'ny olona an-dry. Aleo aloha ity vonoiko mihitsy androany. Tsy misy manaiky vonoin-dry izany io e! K'ala ihany izay asiana miady amiko raha sahy. Za mihitsy no miady amin-dry fa aza mitady tany malemy hanorenam-pangady e! Shh! Lanja a! Andao akia fa aleo izay tabataba rereo a! Fa maninona no taraiky be rankizy vao tonga? Mbola nisy zavatra nataonay neny a! Lainga izany kambo fa. Mangina eo ndry. Aza ilaozanareo roa mifamaly eo fa mindana matsaka dia atokony io vary kely io fa hariva be ny andro ka! Eny neny a! Lasa aloha zay a! Avy dia mandehana aloha ndry fa dia eto io bidon io fa za mbola hanolo an'ity akanjo ity. Eny akia a! Za koa aloha ry Anja aza sotosotomina ohatran'ireny nataon-dry ireny an! Zay ihany no mahatonga an-dry vonoiny sy rahonany foana satria matahotra anazy dia faly ery izy amin'izany. Ka tsy aleon-dry ary ve ndry nesoriko teo tsisy ady e! Sa nenareo nanahirana an'le reny efa mampalahelo kely mihitsy no tadiavinareo? Aa e! Tsy mandresy anazy zany mihitsy iny dia tsisy manome fahasahiranana an'i Neny zany eo. Ka zay indrindra e! Tsy haharesan-dry ka noho izany a! Izy no voa dia mitory izy avy eo dia ahoana? Amin'izay indray zanaka polisy. Esy, tsisy rarahiko an'izany fa rehefa manao anà dia ataoko. Tena raha mbola azo atao ky ny mandefitra ry Lanja dia aleo mandefitra a! Ee, tadidio fa misy fetrany ihany koa ky ny fandeferana razandry ô! Sady mba saino anie ny mahazo an'i Neny raha sanatria ndry torian'ny ray aman-drenin'i Tiffany eo e! Efa dia miteny an-dry koa za ry Anja amin'ity vava be tati-bolana ity a! Efa saika hiteny indray mantsy teo. Ka hitan-dry e! Mahatsaka harivariva ry kambana a! Ieny lesy Faly a! Hum, ary fa maninona i Anja no toa tsy miteniteny a? Mety taitra tampoka angamba izy nahita an'lah teo ko. Mangina eo ndry e! Manala baraka mihitsy. Hita fa zany e! Chut! Loza marina fa taitra tampoka mihitsy aho nahita an'i Faly. Mba tena hita an'i Lanja ve iny sa mitsatoka fotsiny izy? Tsy mahay manafina fihetseham-po mihitsy koa za raha izany no izy e! Tena tsy mahajery an'i Faly anefa izy miha-manatona ahy ihany. Ah, aoka io entiko ny ranon-dry ry Anja fa Aza dia miondrika be eo ah! Sa misy tsy mety? Marary nga ndry? Mba valio ki izy ry Anja a! Aza dia manao izay mamenatra akia ry Lanja a! Ny an-dry omena azy fa ny ahy zakako foana. Amin'izay indray tsy mijanona amin'ny mihitsy ity ndry. Ary andao ary andeha fa maizina ny andro e! Tena mifanohatra tanteraka mihitsy ry kambana ireto a! Tsy azoko ny tian'lah tenenina ry Faly. Ka ny iray tsy ahitana teny mihitsy moa indraindray petsapetsana be a! Zay ne ndry! Iny indray no tsy hitako marina. Ee! Ary mba tena marina ary ve ireny nolazain'ny namako ireny fa niaraka tany am-pakana rano tany i Faly sy Kala kambany ireny e? Kala Ianja hono no tena narahan'i Faly satria alefany aloha kely ny lanja. Humm. Aleo moa izay ho voaporofo eo fa dia avy hatrany dia andehanako any amin'ny neny-drangory ireny. Fa aleo amin'izay aloha hatory dia ho hita eo ny tohiny rahampitso ka. I Anja a! Raha mba mety akia dia mba mifohaza maraina be ndry a! Dia mba alaivo aloha ny lamba any amin-dry Tiffany a! Tena hoe za mihitsy ve ry Neny? Dry! Ianao no irahako! Sa misy Anja afa-tsy ianao angaha io? Aleo ry Neny fa alaiko a! Ze hifandaminanareo eo tsy maninona e! Fa mandehana maraina be hoa an! Tsara mantsy raha mba tratranareo rapolisy fa raha Tiffany no mamoaka lamba ao tena tsy azokazoko mihitsy ny toetran'izy iny ka! Sao dia hiady aman'olona ao ndry! Ary andao amin'izay hisakafo dia hatory fa efa tena alina be ny andro ka! Eny Neny a! Ndao ary e! Tena mahagaga mihitsy ny fihetsik'i Anja teo ka! Avy dia tena malok'endrika be vao hoe irahana any amin'ny rapolisy. Humm! Tena hafahafa ka! Tsy mpanao an'ireny mihitsy iny zanako iny fa mba misy inona ary e! Ary andraso eo henoina fa ohatran'ny tsy mijanona miresaka anie izy roa izany e! Fa ndry ve ry Anja adala sa maninona? Fa misy inona akia? Fa ny fihetsika ndry teo ka! Maninona ka? Avy hatrany dia maloka be ny endrika ndry vao niteny neny. Ka ireny hitandry ireny aranko. Za aza ve akia miaraka amin-dry sa no miteny hoe za mihitsy no tiany hiady amiko maika moa za rery ny handeha any aminy eo tsy loza! Humm! Oh ka fa zay vao tena mazava amiko. Zay izany ny anton'ireny fiovan-kendrika tampoka be an'i Anja teo ireny. Izany hoe rahonan'i Tiffany zanak'i Rapolisy izy izany. Aleo aloha hitsaitsaika hamonjy ny efitranoko fa sao dia ho hitan'ny zareo eto aho ka. Aleo aloha handeha maraina be dia mody miteny amin'i Papa hoe manao cours izay dia mila tonga maraina be. Dia avy dia mankany an-tranon'i Faly anontany azy an'ilay resaka omaly. Fa sao taraiky eo ka tanteraka eo ihany ny an'ireny. Tsy zakako mantsy ny hahita azy eny an-tanan'olon-kafa. Ary toa mivoaka maraina be anie Tiffany izany e! Sady amin'izay koa efa mitondra kitapo handeha hianatra izy ity. Nefa anie izay dia miditra amin'ny sivy androany e! Izao nefa vao tsy ampy amin'ny enina akory. Tena aleo aloha hiafina ato ambadika an'ity hazo ity ka! Tsy te hiady amin'ity vao maraina eto aho. Simba eo ny tontolo androko raha izao sahady dia tsenana amin'ny ady. Iny eny fa lasa. Andeha amin'izay aloha alaina ilay lamba fa taraiky be aty koa. Ody ô! Ody e! Mba haka lamba! Fa tsy faly ve itsy amin'ny mpivarotra dite itsy? Ie, tena izy mihitsy io. Aleo dia hanatonana. Manao faly? Ah, Tiffany! Manao ahoana ndry? Inona vaovao ky? Sady toa hatramin'ny maraina be ky izy izany fa ahoana? Ie, maraindraina kely mihitsy. Ein, ka ao ary manasa hisotro dite e! Mazotoa ianao fa za koa mbola misy zavatra ho ataoko. Zany? Ao moa mba mihinana na dia mofo iray fotsiny aza e! Fa misy zavatra mba anontaniako anao izay. Hoe inona izany akia? Hum, nefa ohatran'ny tsy mety izany fampidirako resaka izany. Aleo aloha ovaina e. Fa misy inona no toatran'ny nangina tampoka teo ndry e? Hein? Tsy izany hoa fa. Hum. Dia mba niavina ery omaly niaraka tamin'i Antso. Le omaly hariva ve? Hum. Za aza tsy nahatazana an-dry akory ko. Fa tena miaraka izany nareo? Aa ka, tsy mbola miaraka akia zay ah. Tsy mbola namboraka ny fitiavako azy kia za. Sa resahan-dry izy? Hay, aleo fa resahako izy. Sh. Oadray marina, toa avy dia nindritona be Tiffany. Sady niova be koa ny endriny. Tiffany a! Tiffany ô! Tiffany oa! Avia aloha e! Shh! Fa naninona tampoka teo ary ndry iny e? Shh! Avy dia direct any amin'ireny rangory rangahy za zao a! Shh! Efa io ry mama le lamba fa handeha amin'izay aloha izay a! Hay, eny ary e! Fa rankizy a! Mazotoa nareo roa vavy dia mianatra tsara a! Tsy mba manana lova ho avela ho anareo mantsy za fa ny hany mba vitako dia miezaka mampianatra anareo mba ho tafita. Sady io koa ne ny lova tsara indrindra rankizy e! Eny re ry mama a! Ao fa tsy ho avelanay raraka tany izany hafatrao izany. Ah, ty aloha misy vola kely ataonareo roa goûter ihany fa mba nisy ambiny le nividianana savony. Misaotra mama a! Ndrii, izany tokoa no hoe fon-dreny. Mampalahelo e! Mahita ny fijalian'i Neny ohatr'izao mihitsy no mahandrisika anà hianatra mafy. araka izay tratran'ny heriko mihitsy mba hahatafita anay telo mianaka any aoriana any. Odry! Fa toa latsaka re ny ranomason-dry ry Lanja a! Dia jereo koa Neny fa mitomany. Aa! Andao handeha ka! Andao ary e! Eh! Ranomaso vao maraina no isarahanay telo mianaka marina. Ndry reto zanako e! Izay efa azoko ireto ny fanavotana amin'ny andrangory. Raha ny filazan'ny olona izay mpandeha ao aloha dia tena mahay mihitsy io ramatoa io e! Izany hoe tsy tonga dia vonoina ny tanjona aminy fa Ndray atao mijaly amina aretina moa ndray atao lasa adala dia izao ny plan. Izy ireo mantsy an, mividy biscuit foana rehefa ilay pause kely iny. Atakaloko amin'ity biscuit efa misy an'ilay zavatra ity. Tena mety izany ka. Fa mba naninona ary iny Tiffany teo iny e? Tena hafahafa mihitsy a! Aa. Aleo rangahy aloha jerena sao dia mba efa tonga ao am-pianarana ao anontaniana fa tena misy tsy mazava mihitsy izao ah. Aleo aloha akia ry Anja avy dia hangalako kely aloha ity biscuit ity fa tena ohatran'ny te hihinana be za zany a! Io indray ndry dia avy eo paosy tsy mihinana intsony. Ka hanajanonako kely anie e! Hay e! Dia ataovy izany izay mety amin-driko. Tantarako zavatra ndry. Inona indray? Hitan-dry tamin'ny maraina be iny Tiffany a! Zany ve ky? Dia niady indray izany nareo? F'efa hoe nefenako ho'ako. Hay ve e! Tena mety mihitsy aloha izay e! Sady aza miady amin'izany ho'a. Tsy mahasoa mihitsy izany. Ary moramora fa tia tany mankaty amintsika ity indray izy. Eny ky! Izy mihitsy ity. Aleo mody arahabaina dia amin'izay menatra. Bonjour Tiffany! Hum! Bonjour bonjour! Hatrizay dia nisy amin'ny mianjonanjona eriko izao vao hoe inona inona. Sa efa tandindominy? Maninona hono ky ry Lanja a? Olona efa ho lasa adala koa ny ndry fa andao hiditra sady efa zany ny sonnerie. Ary toa manta vava? Miomàna fa tena eo mihitsy no lasa adala tsy ho ela. Maninona tsara? Mirediredy. Ndao ky hiditra fa tara eto indray tsika a. Ie andao tokoa kia tsy handany andro amin'ny olona tsisy atao eto. Teny isany indray dia tsy maintsy anah androany e. Vita hatreto ny amin'ny teny isany. Tsisy kaman'izany intsony eto. Jere anie ity izy fa meme irery tsy fantatra hoe inona. Efa henonareo nga fa tara antsasak'adiny hono madama androany? Aa, mbola tsy naheno an'izany izay ka! Ka raha izany aza, ndao aloha izany tsika hamaky boky e! Hum, tena hevitra mety tokoa izay a! Ary ajanona angaha kay ny kitapon-dry ry Lanja? Ie, aleo hijanona eo fa tsika anie handeha hamaky boky fotsiny e! Hay e! Ndao hatrany e! Reny fa lasa. Tena mitodika aty amiko mihitsy vao vitana a! Fanafody efa azo, madama tara vao tonga, zareo lasa niditra any amin'ny bibliothèque. Ny kitapony moa amin'izany mijanona fotsiny eo. Echee e! Tena fotoana tsara indrindra izao ahafahako mamadika an'ilay biscuit e! Hum! Fa maninona ary aho izany e? Tsy haiko fa ohatry ny hoe any amin'izy roa vavy foana izany ny saiko. Tsy mety miala ao an'eritreritro ny ranomaso nifandaozana tamin'ny maraina. Hum! Aleo mihitsy aloha andrahoako ny vary fa tena tsy hahavita inininona eto izaho ka. Dia hividianako atody aloha izany ireto vola kely ireto sitrany hoe mba mazoto homana izy roa vavy. Izay fa vita ny afera. Miandry ny vokany sisa afaka fotoana fohy. Ary andeha hivoaka any ivelany any aloha fa sao misy mahatsikaritra eo. Na aleo mihitsy rangahy avy dia mody a! Dia lazany nefa fa tsy tonga ny mpampianatra. Tena hevitra mety izay. Tonga dia iny ihany lasa. Andao amin'izay tsika telo any an-dakilasy fa sao dia efa tonga ao izay madama ka. Ie, andao marina. Ka ny ankizy ara mbola reo daholo ve ko? Andao moa kia fa za koa zany otrany noana sahady ka. Odry, fa tsy vao avy nihinana ve ndry io teo e an? Te gaga enao ry Faly a! Eny oa! Ndao fa tsy ilaozanareo mitambatra aminay eo e! Mazotoa ary ndriko! Ary faly nga tsy hinana ko? Ndry ary milaza noana ko! Mazotoa ki ndry a! Eny arany ko! Misaotra! Fa nga ki tsy nidiny ny kitaponareo teo a an? Toa mivoha be? Eny tokoa! Nefa anie dia tsy nisy namoha an'ireo tsika teo fa avy dia namonjy bibliothèque e! Mba mahagaga koa izany e! Sa ve nisy niditra tato e? Ka ny ankizy ara mbola reo ivelany reo daholo ko! Ary. Ry Anja zany toa tsy miteny nefa ny zay eto very hevitra mihitsy e! An! Zany hono ry Anja ary fa maninona i Anja? Miakatra be ny masony dia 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 tsy mahazaka ny vatany intsony izy. Io ry Faly batao izy a! Tena loza marina! Fa inona ary ity? Ny birao koa amin'izany mbola tsy mivoha. Dia aa, andao ki ho any amin'ny hopitaly ry Lanja a! Andao malaky ary e! Humm. Dia ahoana re ny fomba hilazako an'izany amin'i Lanja e? Za mba nanontany an'i dokotera iny hoe efa nahatsiaro ve izy saingy iny dokotera no niteny hoe tsy namantsika intsony izy. Dia ahoana ny fomba hilazako an'izany amin'i Lanja? Jereo ity izy raha tsy efa miandry vaovao avy aty amiko fotsiny. Aa, nefa tsy maintsy ho resahana aminy moa izao ko. Aleo rangahy resahana aminy eny ah. Fa maninona re ilay rahavaviko iny Andriamanitra ô? Ah, iny Faly fa miverina avy any amin'ny dokotera. Ahoana hozy ny dokotera ry Faly a? Ah, hozy hoe. Hoe? Lanja a! Ahoana? Mahaiza akia mionona fa tsy namantsika intsony hono izy a! Maninona tsara? Izany hoa. Faly a! Fa inona ity lazainao e? Nandao antsika akia izy e! Mahereza. Aa, tsy mino an'izany aho. Moramora aloha akia, aty amin'ny hopitaly nge tsika e! Aa, hoa. Mangina hoa. Dia aleontsika hieritreritra an'izay zavatra tokony hatao amin'izay aloha. Mila matanjaka. Ee, dia mila matanjaka tsika fa mbola hampahery an'ny namanareo koa nge tsika e. I Anja! Mitonio aloha ndry fa harary eo koa nge ndry e. Sady ohatran'ny malemilemy be nge ndry izany e. Mitolefika fotsiny fa maninona? Tsy haiko e. Sao dia noana ary e, an? Tsy haiko a. Aty misy ambina biscuit nohanin'i Anja teo ary hohano aloha fa sao dia noana ndry ka hanahirana ahy eto koa. Aiza ary e? Fa naninona ary ry kambana no tsy nody atoandro e? Sa ve mety hoe tery be ny fotoanan'ny zareo tany am-pianarana? Kanefa moa izany raha izany dia taiza no nisakafo atoandro izany zareo? Tena tsy mba fanao an'ny zareo mihitsy nefa ny ohatr'izao ka! Eny e, aleo angamba miandry ny firavany hariva dia Tenenina mafy mihitsy ireny tsy hanao ohatr'izao intsony fa mampitaitaina be ka. Mba nanao ahoana ary izay re ny any e? Iza no lasa adala dia iza no marary mafy? Tena ratsy koa aloha fa saika fantatry neny hoe mandainga za fa ny ankizy hono tsy misy mody moa za no mody. Soa ihany fa mahay manodina resaka fa raha tsy izany tratra teo ny nafenina. Mba nangina ihany aza ity Lanja. Jereo ity izy fa tena mambozimbozika ery mihinana an'ilay biscuit. Tena very hevitra aho ity. Inona re no teneniko amin'ny maman'izy roa vavy e? Izy any izay mbola tsy mahalala inoninona akory. Inona re no ataoko e? Oadray! Fa inona indray re ity e? Toa nitolefika eto koa Lanja. Fa inona daholo izao e? Aiza ny tany alehako? Dokotera a! Dokotera a! Vonjeo dokotera a! Vonjeo, jery anao ity fa nitolefika tampoka teo koa. Tena loza ity marina. Tsy rariny e! Maty hono kambana. Tsy ampy adiny iray akory ny nahafaty an'i Anja dia iny ihany koa fa maty teo Lanja. Ity vao tena hoe faty kambana marina. Andriamanitra ô! Tena tsy hitako intsony e! Niezaka nitraka ihany aho teo mba hanampy an'i Lanja. Kanjo tena loza e! Tena loza! Poizina mahery vaika hono no nahafaty azy roa vavy. Fa dia nahoana loatra e? Inona no holazaiko amin'i Ramatoa Landy? Tena vitako ve ny hiatrika an'izany? Aa. Ha! Tena efa amin'ny heriny izao. Soa ihany aloha fa mivoaka aty hitady an'ireny fa tena hafahafa mihitsy izao ka. Ha! Ory. Fa mba inona ary no mampihazakazaka ny olona ho any amin'ny hopitaly e? Tsy mba misy azo anontaniana koa zareo fa tena mihazakazaka be daholo mihitsy. Fa misy inona ary e? Sa ve ndeha ho any koa za? Sady mety mba hifanena amin'ny kambana any koa mantsy ko. Tena mety ho lasa any mihitsy koa ireny. Tsy iadian-kevitra izany fa any ireny e. Mahita olona lasa any dia mba mandeha any koa. Sa lanja sy anja ve mahagaga olona liam-baovao be ireny? Oay! Fa tsy faly mpiara-mianatra mikambana ve ry mitomany be ry e? Fa mba misy inona ary aho e? Sa mety marary ao namany e? Nefa aleo aloha anontaniana dia hita eo izay mahazo azy e! Faly ah! Faly! Fa maninona ianao ry Faly ah? Mama kambana ity. Aleo aloha hiezaka hamonjy hitomany aho. Mama kambana? Ie, za mihitsy ity fa maninona hoa ianao? Tena loza mama kambana. Fa misy inona hoa? Marary eo nga ny reninao sa misy inona? Tsy mamaly ny fanontaniako mihitsy anie ianao e! Fa ianao izany tsy nianatra androany? Faly a! Dia tsy nahita an'azy roa vavy koa ve izany ianao? Ka zay indrindra ange ho ahy e! Ianao koa ity toa tena tsy azoko mihitsy ka! Aa! Avelako vetivety aloha ianao dia alaiko avy eo fa izy roa vavy koa mbola tsy tonga foana hatramin'izao ko. Madame Landy a! Madame Landy! Avy eo aho! Ka zao anie e! Rehefa avy eo aho ianao alainay telo mianaka eo fa ndraso aloha jereko amin'ireo olona mitangorona be ireo izy roa vavy. Mino aho fa ao mihitsy ireny izao. Azafady kely nge raolona mba hijereko ny zanako raha mba ao a! Fa inona koa ary no ijeren'ireo olona ireo anah ohatr'izao e? Sady amin'izay izy rehetra mihitsy. Misy milaza hoe mampalahelo ilay ramatoa. Aa! Tena misy tsy mazava mihitsy ao ka. Zany raha mba nanaiky niresaka tamiko intsony madame Lany fa lasa nankeny amin'ny hopitaly iny. Tsy maintsy haheno vaovao eny iny fa soa ihany aho fa nanaraka ety. Azafady aloha raolona a! Azafady! Azafady a! Ny zanako re raolona a! Io fa mitomany fa mino aho fa efa fantany izany. Zanako e! Zanako kambana be zaho! Mahereza madame Landy a! Mahereza! Maty! Oadray! Torany madame Landy marina! Aa! Aleo aloha avy dia bataina ho entina any amin'ny efitrano any amin'ny vonjy taitra izy. Soa ihany fa mbola eto amin'ny hopitaly. Azafady raolona a! Ze mba afaka mibata manampy anah nge azafady indrindra e! Tena mafy raha samy mafy rangah zao a! Tena henjana indray izany fa maty hono kala Ianja sy kala Lanja. Nahavita namono olona izany ireto tanako ireto? Shh! Tsy raharahako e! Izy no te hanembana ny fitiavako eo ko aleo any. Sady angaha moa nahafaty azy ny tanjoko fa ny hampijaly azy e? Nenin-drangory ny maheroty. Ary aleo amin'izay aloha andeha hatory fa tsy zany koa no mampiasa eritreritra eto. Ary ohatran'ny matahotra anie za zany e! Nefa vao amin'ny valo izao. Za koa diso mandefa saina lavitra loatra ko. Aleo andeha hatory fa mainka hifoha maraina. Alina sahady ity ny andro. Vita koa ny fandevenana an'izy roa vavy. Tena tsy mety miala ao an-tsaiko mihitsy ny endrik'izy roa vavy. Eny e! Tsy afaka nandrasana ela koa moa ny fatin'izareo fa tena potika tao anatin'ny fotoana fohy ny vatan'izy roa. Izany aloha eo ihany fa mba nanahoana ary izay Madame Landy any e! Tena mafy loha ny nahazo azy e! Ngamba rangahy ndeha hamangy azy ihany aho raha maraina. Aa, fa aleo amin'izay aloha matory fa reraka koa izany. Dry, fa za ve no manofy sa ohatran'ny misy olona mandainga eo an-dalantsara eo izany e? Aa, mahagaga koa izany a! Nefa tsy misy afa-tsy za ange no mipetraka ato e! Fa iza ary izany? Hum, aleo aloha anontaniana. Fa iza izao e? Za ihany ry Faly a! Za iza? Ary toa, toa mivoha ho azy koa anie izany varavarako izany e! Nefa nidiako tsara io teo. Dia iny misy alok'olona miditra. Loza ity. Fa iza ianao e? I Anja ihany ho'a ry Faly a! Aza matahotra fa tsy hanao inona anao akory za. Tonga hisaotra anao fotsiny aho aloha. Tonga hisaotra anah hono aloha izy. Izany hoe mbola hiverina izany izy ity amin'ny manaraka. Ho fatin'ny tahotra aho. Fa tena ohatran'ny mivadibadika fotsiny anie za zany e! Tena tsy mahita tory aho marina. Fa inona koa ary izany rivotra tampoka be izany e? Salut Tiffany! Hay, fa iza koa izany? Avy aiza ary izany feo izany e? Eto ihany akia a! Zao an! Menoa tsara. Mandeha any ndry mankany amin'ny neninay dia lazao azy ny marina. Dia ho ento any koa ny ray aman-drenin-dry. Ary lazao azy ireo koa neny rangory. Fa, fa inona koa ary izany? Manonofy ary ve za e? Nefa za anie ka mbola tsy matory e! Lasa aloha izay. Rehefa avy eo indray a! Mbola ho lava ny lalao e! Tena nanonofy an'azy roa vavy za tamin'ny alina. Ohatran'ny mba nisinda kely aloha ny alaheloko an'zareo e. Ary misy mandondona anie izany e! Ody ry Madame Landy a! Ody ô! Ndraso aloha va hanaingana. Hay ve ianao e! Ee. Mandroso faly a! Ee. Manahoana ianao izay? Tsy hita ry se fa miezaka mitraka eo a! Marina izany Madame Landy a! Ie. Ka inona ny vaovao Madame Landy a? Ho teneniko an'azy ary ve hoe nanonofy an'azy roa vavy za tamin'ny alina? Odry! Toa variana be anie ianao izany e! Ah! Andraso aloha ry Faly fa hangalako dite kely ianao a! Aza dia misahirana re a! Tonga hijery anao fotsiny nge aho e! Tonga mba hamangivangy. Vetivety fotsiny, vetivety fotsiny. Eny ary e! Oay! Toa misy aloka miserana iny. Ary toa tsy azoko mihitsy koa izany. Toa efa misy dite rora eto nefa mbola vao izao mihitsy izaho vao saika hanao azy. Hum, aleo rangahy ho entina any a! Ohatry, ary nalaky be ianao izany a! Aleo rangahy tenenina amin'i Faly ny marina. Faly a! Hum. Hitanao? Hoe ahoana? Tena henjana iny alina iny an! Za ndray aloha tsy hanao an'izany e! Ka raha tsy adala ako! Aleo aloha hanao douche fa sao dia vizaka loatra dia mamorona koa ny saina. Ah! Vonjeo e! Reo mijoro be ao amin'ny douche ireo ikamakamana! Neny ah! Neny! Fa lasa aiza koa Neny teo e? Io, ha, io indray va eo am-baravarako? Ndray ilay mitazona antsy be ery, vonjeo e! Vonjeo! Vao manomboka akia! Lasa nareo mandeha any, tsisy anjaranareo aty, lasa! Mandehana hoa mankany amin'i Neny! Aza manatona anah ry Anja! Avelao ny akanjoko! Aza fenoina rà ihany koa ny tranoko! Zany ve ry Madame Landy? Eny hoa! Henjana izany. Eny e, fa tsy hahafeniko anao aloha fa tena tsy mitsahatra mahita azy roa vavy koa aho na andro na alina a! Zany? Hum! Ary milaza fa tsy haninona ahy mihitsy hono zareo fa tonga hisaotra anà fotsiny. Hay kosa! Dia manaraka an'izany dia milamina daholo ny ao an-tranoko rehetra isa-maraina rehefa le mifoha iny aho nefa tsy mandamina akory. Fa ny tena mahagaga ry Madame Landy a! Dia ahoana? Dia vitany hatramin'ny mamelona ny afoko mihitsy nge e! Tena mahagaga mihitsy ry Faly a! Dia misy koa nge ny milaza fa mahita an'azy roa manasa lamba ery ambany andrefana ery rehefa sabotsy ny andro e! Tena mahagaga ry kambana madama a! Ary mino aho fa misy olona ampijaliany koa nefa any ho any. Dia tsy haiko intsony ry se a! Fa madama a! Ahoana? Io, hitanao ve? Inona? Io i Anja manao akanjo fotsy be io. Aiza? Ka Lanja izao no mipetraka mitomany be io ko. Tena mbola tsy nahita ohatran'izao aho marina mafy e! Andro atoandro be izao ve rangahy? Za koa aza mba gagako. Tena tsy sahy mivoaka any ivelany intsony aho ka. Tena tsy mety afaka ireto soratra amin'ny rà mipetaka amin'ny tarehako rehetra ireto. Milaza fa novonoiko ny kambana dia isak'alina dia havaoziny foana ilay soratra. Tena loza ity marina e. Ao ve ry Tiffany a! Zay indray! Ho aiza re za e? Aza malaky mangovitra akia a! Ary aza misahirana hitsoaka akory fa tsy hahavita mihetsika eo akory ianao. Ary tena tsy tafihetsika marina tokoa anie za e! Misy rà be miraikitra ny tongotro. Zao e, tsy te handany fotoana be amin-dry izay fa mandehana ndry mankany amin'i Neny a, dia lazao azy ny marina, fa raha tsy izany dia vonoinay ato ndry. Ka avy dia vonoy ary e! Eny ary e! Ay! Ay! Ampy anao aloha izay an! Tena andeha za fa alina indray ny andro. Nefa ho tratra fotsiny amin'ity tarehako feno soratra rà ity za an! Tiffany! Aza mandany lera mitady hevitra hitsoahana izany hoa aminao. Tena tsy misy miafina aminy izany ny amiko rehetra. Loza ity marina. Hay! Efa misintomana izy roavavy an! Indray misintona ny voloko dia indray misintona ny tongotro. Marary e! Mifona e! Mbola tsy ampafiry ny nahazo ny reninay izao ry Tiffany a! Mandeha any ndry a! Dia lazao azy ny marina. Ataonay tsy afa-bela eto ndry. Mifona akia ry kambana a! Mifona moa e! Tara loatra akia a! Ao ary fa ho lazaiko aminy ny marina e! Saingy aleo mba ataoko an-taratasy dia mba handeha hitsoaka aho avy eo. Dray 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 dray! Rehefa izany a, dia vitainay eto ny amin-dry. Aleo ilazainay azy. Ary ao ho any ity biscuit ity. Tena aok'izay e! Aza manatona anah nareo ah! Reto indray ilay biscuit sy lamba fotsy. Tena manerana hihinana an'ilay biscuit fotsiny anie izy e! Fa tsy ity ve ilay ambin'ilay omeko an-dry zareo? Ho any fotsiny dia vita! Eny ary e! Tena aleoko nandehanana aty mihitsy Tiffany fa tena efa ela be izy tsy hitako a! Ny andro nisehoan'ny kambana farany iny izao izy no hitako farany. Humm sady efa eto ambavahady ny aty. Otry! Tena mihidy be ne ato zany e! Fa inona koa ary ty lamba fotsy be eto an-tokotany eto ty zany e? Atao hoe lamba miahy nefa diso ngeza loatra raha hoe lamba ty a! Amin'izay indray misy soratra menamena be izy izany? Ary mba inona ary ny vakin'izany soratra izany e? Aa, alao hoe vakiana a! Inona tsara hoe? An? Dia vitanao ve ry Tiffany? Tena ambodia mitafy hodi-janak'ondry tokoa ianao, tena tsy matahotra an'Andriamanitra! Zazavavy kely iny ve dia aa, aleo mihitsy rangahy vohaina ny trano dia hiditra ato aho. Oadray! Tiffany, fa ino ty ataonao e an? Soa va tonga ianao ry Faly a! Eto no ilazako aminao ny marina rehetra. Fa mialohan'izany aloha dia mifona. Eny e, efa haiko nge e! Na dia tsy hiteny intsony aza ianao. Mpamono olona ianao. Fa taiza no nahalalanao an'izany e? Ataonao inona anefa e? Mifona ahy e! Fitiavako anao ihany no nahatonga an'izany. Hum? Ary tsy noheveriko fa hahafaty an'zareo iny. Fa za niteny an'le olona hoe mampijaly azy fotsiny no tadiaviko, kinanjo nahafaty azy kay. Otry. Fa maninona koa ary Tiffany? Aiza ny varavarana to? Toa lasa sady mimeno no tomany. Vonoiko kambana. Tena lasa adala ity marina. Ary ino fa lasan'ny rivatra? Ino re olona? Ino e? Tena aleoko mihitsy mankaty amin'i Madame Landy dia ho tantaraiko azy ny zava-misy rehetra. Mino aho fa ato izy ka. Aleo hanao ody amin'izay aloha. Ody e! Ody Madame Landy a! Mandroso ry se Faly a! Aza mihafahafa tsony f'efa zanaka hatrany se e! Ie, manahoana ianao Madame Landy a? Ie, salama ry se a! Ie. Inona ny vaovao? Tena loza ry Madame Landy a! Fa loza inona? Aa, mitonia aloha ianao dia henoy tsara fa ho tantaraiko anao e! Hay ka tantarao haingana ary e! Hitanao? Mahereza Madame Landy a! Izany ve no nahazo ny zanako e? Aza mitomany intsony aloha ianao fa mino aho fa efa mandra-piadanana izay izy roavavy kambana e! Izay mantsy no nanerena azy hono ka rehefa voalazany tamiko iny dia izy iny lasa adala iny. Ka tena tsy nampoiziko ry Faly a! Ka ny mahazo an'ny ray aman-dreniny izao no tena lozako. Ny tena mba tsongon'olom-bolo eto amin'ny tanàna ihany. Nefa dia nanan-janaka vavy tokana mpamorika olona, amin'izay dia lasa adala koa. Eny e! Tena marina izany. Ny hafatra aminareo tanora dia izao, tandremo fa afo mandoro ny fitiavana. Matoa ny olona iray tsy mitodika aminao, indrindra fa ianao vehivavy a, dia tsy anjaranao izy izay. Izany tokoa. Miandrasa fa aza maka ny an'ny hafa mihitsy. Tandremo ihany koa ny fialonana. Mahaiza mampivoatra ny fiainanao amin'ny tsara fa ny anjara tsy mba miolaka hozy izy ny fitenenana izay. Marina tokoa izany Madame Landy a! Natolotry ny Malaimisaraka Groupe ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Avelon'ny kambana. Tantara nosoratan'i Fanantenana Michou. Novelomin'i Tovo, Salohy, niaraka tamin'i Miray, Finiavana ary Ainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.